dia mbola an-kafaliana lehibe indray aho no hiarabako antsika tsara avy androany aho tonga soa indray ianao amin'ity fandaharana anio alakamisy hariva ity an. Ah, isaorana manokana Andriamanitra ny amin'ny tombosoa sy fahafahana omeny ahy sy ianao mbola afaka ho eto amin'ny fanatrehany. Fantaro fa betsaka nantsoina fa kely namaly ny antso a, ary ianao anisan'ireo nantsoin'Andriamanitra, anisan'ireo izay namaly ny antso a, ka tonga soa ianao fa manana ny anjaranao ianao amin'ity androany ity. Ah, eto ihany koa moa dia te hankasitraka manokana mpanompon'Andriamanitra mivady aho izay manome sehatra na mbola afahako mivelatra amin'ny asa fanompoana ary mbola afahako manompo antsika tsirairay avy indray eto androany. Fisaorana ho an'Andriamanitra ihany koa moa ny amin'izany fotoana omeny ahy izany mba afahako mizara izay kely napetrany tato anatiko amintsika tsirairay avy. Androany dia te hanasa anao ary te hanentana anao aho zarao zarao amin'ny olona fantatrao, amin'ny namanao, fianakaviana, zanakao, ray aman-dreninao, zarao ity fotoam-bavaka ity e! Fa fotoana izao sy ianao izao hoe kristiana mijoro am-pinoana ahafahantsika sy ianao handray an'ireo teny fikasana sy handray an'ireo fampanantenana rehetra izay nataon'Andriamanitra amintsika sy ianao. Araka ny lohateny amin'ity volana ity dia hoe vavahady midanadana. Efa midanadana ho antsika sy ianao ny vavahady, nefa manam-pinoana ve isika sy ianao handray ny anjarantsika? Efa maka toerana ve isika sy ianao handray ny anjarantsika? Izany ny message ho zaraintsika androany an. Fa mialoha ny zava-drehetra dia andao izao sy ianao hivavaka. Tena hoe hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra nataony tamin'ny fiainantsika hatrizay ka hatramin'ny amin'izao an. Ary raha raisintsika fotsiny ity tontolo andro androany ity dia betsaka ny zavatra nataony. Ka andao ahay hankasitraka an'Azy ny amin'izany ary hanaja an'Azy amin'ny maha Andriamanitra an'Azy, amin'ny maha Ray an'Azy. Eto ihany koa dia hangataka ny Fanahy Masina isika satria tsy amin'ny herin'ny tenantsika, tsy amin'ny fahalalantsika, fa hoy Izy hoe amin'ny Fanahiny irery ihany. Angataho mihitsy ny Fanahiny hanazava ny saintsika sy ianao an. ny amin'ny teny izay ho lazaina eto androany. Aoka ny fanahy mihitsy no tena hoe hanokatra vavantsika sy ianao ihany koa hi-inspirer antsika amin'ny vavaka rehetra izay tokony hasandratsika any amin'ny Raintsika. Andao ary tsika sy ianao hanandratra ny feontsika ary hivavaka. Ray o mbola mankasitraka anao izay androany any amin'ny fahafahana mbola omenao anay mbola afahana miray aminao. Misaotra aminao Tompo satria tena hoe mahatsapa tena hoe privilégié izy ary mahatsapa tena hoe tena tianao tokoa izahay malgré ny zavatra mety vitanay sy ny zavatra nataonay dia tena hoe nibanjininao mihitsy ny famonjena anay tsirairay avy ary tena nitaritinao indray izay eto androany ahafahanay ho tonga kristiana araka ny sitraponao ahafahanay ho tonga kristiana manam-pinoana tena hoe ahafahanay hiaina anatin'ny zavatra nomaninao anay. Misaotra ny amin'izany zavatra izany Dada. Ary androany ihany koa dia misaotra anao satria betsaka ny mety niala ny trano nanomboka ny maraina hoe hiasa, tontosa tsara ny zava-drehetra, nandeha izay dia tena narovanao, nandeha izay dia tena nomenao tolo-tsaina, ary ny tsirairay avy izay nety nijanona tao an-trano koa dia misy zavatra nataonao tamin'ny fiainanay, na mety nampitombonao fahalalana, na mety nitarihanao hanao zavatra hafa aza izay dia misaotra anao Tompo satria izany rehetra rehetra izany dia noho Ianao irery ihany. Tsy amin-kerinay, tsy am-pahatanjahanay fa noho Nao irery ihany. Ka mankasitraka ny amin'izany. Mankasitraka ny amin'ny torohevitra, mankasitraka amin'ny hery, mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra vita satria noho ny Ianao irery ihany izany rehetra rehetra izany vita. Ary misaotra satria ny zavatra rehetra dia ataonao miara-miasa soa anay zanakao. Androany kosa anefa Dada dia rehefa mifandray eto amin'ny fanatrehanao izay dia tsy te handeha araka ny sainay, tsy te handeha amin'ny maha olombelona anay. Vonjy ianao satria ianao fanahy dia takianao koa eo izay fanahy rehefa mivavaka aminao amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana. Ka tena hoe aoka ianao mihitsy no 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 hampitoetra ny fanahinao ato anatinay Dada. Aoka ny fanahinao mihitsy no hanolo-tsaina anay, no hanazava ny sainay ahafahanay hahatakatra ny révélation tianao ambara aminay amin'ny alalan'ny teny izay ho alefa androany. Aoka ny fanahinao ihany koa hi-inspirer anay satria hozy ianao hoe ny fanahy fahamarinana dia hidina aminareo ary tsy hilaza ny amin'ny tenany izy fa hanambara izao am-pony Ray aminareo. Ka manasa an'izany fanahinao izany izahay tena hoe hampiteny anay, hanome inspiration anay, ahafahanay hanokatra vavanay hivavaka aminao Tompo ô. Miasà ianao amin'izao fotoana izao ary n'iza n'iza mety ketraka androany dia aoka ianao ny hanome hery, aoka ianao no hanangana fa dia tena hoe tsy tahaky nanombohan'ity fotoana ity ny hamaranana ity fotoana ity. Ary androany na mety fahotana mety vitanay dia mamelà anay Dada fa aoka ny rànao sarobidy no no hanasa anay tanteraka hiala lavitra anay amin'ny fahotana ka ahafahanay hifandray hifanandri-tava aminao amin'ity androany ity ahafahanay hahita ihany koa ny ny zavatra rehetra izay ataonao amin'ny fiainanay. Mankasitraka Tompo satria tsy manana anjara intsony ny fahavalo an, tsy manana anjara intsony ny as ny maizina fa dia tena hoe zava-baovao no anjaranay eto androany ka misaotra ny amin'ny zava-drehetra. Haleloia. Amen. Amen. Tena tsara ny Tompontsika e, ary mendrika ny hoderaina hatrany Izy. Hanaraka hira kely anankiray tsika izay ataon'ny randahintsika Rija Rasolondraibe a. Dia manasa anao mihitsy aho mifantoha na dia tsy hainao aza ilay hira fa araho ny tononkira anatin'io dia tena takaro ny zavatra rehetra ao ambadika. Hoy izy ilay hira hoe nalainao avy lavitra loatra ve dia tsy ho tianao, nalainao avy lavitra loatra tena hoe nijalianao izao sy ianao izany, nalain'Andriamanitra avy any lavitra, tena nijaliany nanomezany ny ainy ho antsika sy ianao a, be nisitrany tsika sy ianao a, ary anatin'izany ny tena zavatra tsara dia ny hoe tsy ny zavatra lazain'olona intsony no maha izy azy antsika fa izay lazain'Andriamanitra satria efa voavonjin'Andriamanitra isika sy ianao ka andao izaho sy ianao hiray saina hiray fo hitsaoka an'Andriamanitra hanaja an'Andriamanitra hisaotra Azy satria ihany koa Izy ilay Andriamanitra matoky amin'ny teniny Andriamanitra tsy mivadibadika fa izay lazainy dia tanterahiny androany raha hilaza teny amin'ny fiainanao Izy dia ho tanterahiny avy hatrany ka misaorana Azy mialoha ianao anatin'ity hira ity Andao ary. Nalainao avy lavitra loatra ve dia tsy ho tianao Nalainao avy lavitra loatra fa fandaninao Ny dian-tsokinao ny ainako Porofon'ny fiainako fa nalainao avy lavitra loatra aho tsy ho arinao. Ilay olona novonjenao nitsaoka anao, ilay olona nanaovanao izay nolazainao fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy anekero anay izao sy izao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Ilay olona nositraninao nitsaoka anao, eh, ilay olona nanaovanao izay nolazainao, fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy anekero anay izao sy izao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Nalainao avy lavitra loatra fa nofidinao. Nalainao avy lavitra loatra tena nijalianao. Ny dian-tokinao ny ainako, porofon'ny fiainako. Lay olona nokasihanao mitsaoka anao Eh, lay olona nanaovanao izay nolazainao Fa tsy izay nolazain'ny olona e Tsy anjero an'izao sy izao e F'izay lazain'ny teninao e Izay aho e, izay aho e. Haleloia! Inoako fa tena noraisin'Andriamanitra tanteraka ny ny fanajanao Azy, ny fisaoranao an'Azy ary tena hoe ho ankasitrahany tahaky ny emboka manitra eo anatrehany izany. Ny teny nozaraina amintsika androany dia ny hoe et conf- et la foi pour recevoir les promesses de Dieu dans ta vie. Amin'ny teny gasy dia manao hoe manàna finoana ahafahanao mandray ny teny fikasana na ny fampanantenana rehetra izay nolazain'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Amen. Araka ny lohateny amin'ity volana ity moa ary tsy miala amin'izany isika dia ny hoe vavahady midanadana. Ny tenin'Andriamanitra mifanaraka amin'izany dia hitantsika anatin'ny Isaia toko faha-60 andiny faha-11. Iarahantsika vakiana amin'i Jesosy Kristy manao hoe, Ary hidanadana mandrakariva ny vavahadinao, tsy hirindrina izy na andro na alina, hampidirana ny haren'ny firenena sy ny mpanjakany izay efa voababo ho ao aminao. Amen. Izay no teny fikasana nolazain'Andriamanitra amintsika sy ianao an, tamin'ity volana novambra ity, izany hoe hidanadana mandrakariva ny vavahadintsika. Anefa moa mety hanontany tena isika hoe efa tonga le 24 novembre tsika nefany dia maninona mbola tsy experiencer-nao izany na maninona mbola tsy tsy hoe tsy mahita zavatra lehibe ianao miseho amin'ny fiainanao amin'izany hoe vavahady midanadana izany. Mety manontany tena ianao ka androany aho hamaly ny fanontanianao aho dia ny hoe manàna finoana ahafahanao handray an'ireo teny fikasana sy fampanantenana rehetra izay nataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika sy ianao. Ny tenin'Andriamanitra hitondrantsika an'izay fizarana izay moa dia anatin'ny Romana toko fahafolo andininy fahafito ambin'ny folo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe, Ka ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ny ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'i Kristy. Vakintsika amin'ny teny frantsay ilay izy mazava kokoa manao hoe, Ainsi, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Izany hoe ny finoana dia tonga avy amin'ny zavatra henontsika sy ianao, ary ny zavatra Henointsika sy ianao moa dia ny hoe Tenin'Andriamanitra. Tsy ho lava ity fizarana sy fampaherezana ity an fa ho fohy fa ny tiako zaraina aminao dia hoe mba azahoantsika sy ianao finoana dia misy processus, misy étape io fa tsy hoe kristiana aho dia tonga dia automatique misy finoana ato anatiko satria Misy olona manana finoana lehibe, misy olona manana finoana kely par rapport amin'inona? Par rapport amin'ny zavatra henony amin'ny tenin'Andriamanitra. Misy ny, hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe na manana finoana kely tahaka ny inona ianao, tahaka ny grain de moutarde aza ianao, dia afaka miteny eo an-tendrombohitra eo, mialà ianao teo an, dia misana ianao. Inona moa izany atao hoe finoana ary ahoana ny ahafahantsika sy ianao hahazo finoana? Le processus tanatin'ilay tenin'Andriamanitra teo dia ny hoe la foi vient de ce qu'on entend, izany hoe ny finoana dia tonga avy amin'ny zavatra henontsika ary ny zavatra henointsika dia ny tenin'Andriamanitra, izany hoe misy étape telo ao, ny tenin'Andriamanitra, ny fihainoana dia ny finoana. Raha jerentsika sy ianao, ny tenin'Andriamanitra moa efa fantatsika izay zavatra voasoratra ao anatin'ny baiboly ho antsika sy ianao. Na lesona io, na fananarana io, na teny fikasana io, tenin'Andriamanitra izay ao anatin'ny Baiboly a, izay. Inona moa ny atao hoe finoana? Raha mijery anaty dictionnaire tsika ny définition ny finoana dia ny hoe ny fihainoana dia azo lazaina hoe toe-tsaina feno fahalinana, izany hoe liana ianao, sy fifantohana, mifantoka. Faniriana amim-pahatsorana handray sy hahatakatra izay hafatra atolotra. En d'autres mots izany hoe fihainoana dia ny hoe liana be ianao, mifantoka ianao satria liana ianao ary te handray sy hahatakatra ny teny izay lazaina aminao. Izay ny atao hoe fihainoana. Maintenant ny zavatra anontaniana antsika sy ianao hoe amin'ny maha kristiana anao ve rehefa mandeha ny tenin'Andriamanitra dia ilay kristiana liana ve ianao? Handray ny teny. Ilay kristiana ve ianao hoe mifantoka ve ianao? An? Ilay kristiana. Te te hahatakatra ny zavatra lazaina ve ianao sa ilay kristiana ilay milaza hoe mipetraka dia maheno an'ilay teny hoe izany teny izany efa henoko izany, tsy teny an'ahy izany, izany teny izany efa fantako izany, izany foana ve no lazainao? Izany karazana kristiana izany ianao sa ilay kristiana liana? Satria fantaro fa ny tenin'Andriamanitra dia misy révélation be da be. Na mety maheno an'iny teny iny impiry aza ianao fa à chaque situation dia misy ny révélation ao ambadika an'iny izay mety mi-relier amin'ny fiainanao. Ka karazana kristiana inona ianao? Karazana kristiana izay liana hahafantatra an'ilay tena Andriamanitra ve? Liana hahatakatra ny ny révélation ambadika ny tena Andriamanitra ve? Sa ilay kristiana mihaino fotsiny an? Raha mihaino fotsiny moa tsika tsy hanao hoe maheno fotsiny dia hoe mandalo ohatr'izao ilay izy. Fa raha mihaino dia miditra ary manamboatra zavatra ato anatiny ato, mi-développer ao anatintsika, izay no manamboatra finoana. Manangana finoana ho antsika sy ianao. Ny tenin'Andriamanitra moa, araka ny lazaiko anareo teo hoe dia misy trois étapes ilay izy teo, hoe tenin'Andriamanitra dia fihainoana, araka ny efa zaraina teo dia ny hoe ny fihainoana mitondra finoana. Inona moa izany hoe finoana? Ny finoana dia hamarinin'ny Hebreo toko faha-11 andininy voalohany manao hoe, Ary ny finoana no fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Ahoana moa Izao sy ianao hanana fatokiana hanantena zavatra anankiray mbola tsy hitantsika raha tsy hoe mamaky ny tenin'Andriamanitra. Déjà, ny amin'ny lalan'ny tenin'Andriamanitra no hirosoantsika lalàla kokoa amin'ny monde-n'Andriamanitra, amin'ny amin'ny tontolon'Andriamanitra e, amin'ny maha izy azy an'azy. Ary anatin'izany izy dia manambara antsika ny fihevitrany, manambara antsika ny fomba fanaony, manambara antsika ny maha izy azy an'azy. Ka imagine hoe ianao kristiana, miaina ianao maha kristiana, mamaky ny teny ianao nefa dia tsy tsy raisinao ilay izy. Ahoana moa no hatakaranao hoe izao kay ny fihevitr'Andriamanitra ho an'ahy? Ahoana kay no hatakaranao hoe izao kay ny zavatra afaka ataon'Andriamanitra? Araka ny lazainy dia ny hoe fihevritsika tsy fiheviny. Ary lalantsika kosa tsy lalana, izany hoe misy lalana izay tiany hitondrana antsika izay tsara kokoa satria Izy no mahay ny tsara indrindra. Misy fihevitra tiany hitondrana antsika izay tsara kokoa satria Izy no mahatakatra indrindra. Ny sainantsika olombelona limité ihany, ny fahaizantsika olombelona limité ihany, fa raha izao sy ianao kristiana miheno ny tenin'Andriamanitra, ma- miheno Mihaino, izany hoe fihainoana, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary tena hoe izany teny izany manamboatra zavatra ato anatintsika dia mitombo ny fahatakarantsika, mitombo ny fahalalantsika ary izay no manana ilay hoe fanehoana ny zavatra tsy hita, manana finoana izany isika izay midika hoe fanehoana ny zavatra tsy hita amin'ny alalan'ilay tenin'Andriamanitra. amin'ny alalan'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fahalinana izay ananantsika envers ny tenin'Andriamanitra, ny fahalinana hahatakatra ny tenin'Andriamanitra, izay no azahoantsika finoana mba hahafahantsika mahita zavatra goavana amin'ny fiainantsika sy ianao ary ahafahantsika hahatakatra ihany koa zavatra goavana amin'ny fiainantsika sy ianao. Androany, mety manontany tena ianao, mety miteny ianao hoe izaho tokoa izany Mety hoe tsy niraisiko tsara ny tenin'Andriamanitra, mety hoe tsy ninoako tsara, mety hoe mamaky fotsiny aho, mamaky aho, mamaky hamaky fotsiny fa tsy mamaky handray. Fa androany dia shifteo mihitsy ny fomba fisainanao, shifteo mihitsy ny fomba famakianao ny tenin'Andriamanitra, dia alao izany tenin'Andriamanitra izany hiasa ao anatinao hanangana finoana, ary amin'ny alalan'izany rahavavy sy ranadahy, betsaka ny zavatra ho hitanao, betsaka ny zavatra hi-experiencer-nao, satria Andriamanitra dia marina amin'ny teniny foana izy. Vakintsika ny teny anankiray farany, ny finoana izay nampiharin'i Davida, ary tiako hoe ho raisintsika sy ianao ho exemple tokoa izany satria ny ny maro ny protagoniste ao Baiboly izay natao napetraka eo ny tantarany sy ny zavatra niainany mba hangalantsika sy ianao ohatra amin'ny hoe amin'ny maha kristiana antsika sy ianao. Dia ny tantaran'i Davida izany. Anatin'ny tantara voalohany toko faha 17 andininy faha 23. Mivaky toy izao manao hoe, Ary ankehitriny, Jehovah ô, ilay teny nolazainao amin'ny mpanomponao sy ny taranany dia ampitoero ho mandrakizay, ary ataovy araka izay nolazainao. Fantaro fa ny tenin'Andriamanitra tsy hoe nolazain'Andriamanitra ohatr'izao fotsiny, fa efa nisaintsainina an'izany teny izany. Fantany hoe hahasoa antsika sy ianao, fantany hoe hananatra antsika sy ianao, Fantany hoe hanangana antsika sy ianao, fantany hoe hiasa amin'ny fiainantsika sy ianao, dia niteneniny izany. Ka andao tsika sy ianao hanao tahaka an'i Davida, izay teny rehetra nolazainao tamin'ny fiainanay, Dada, fiainako sy ny fiainan'ny zanako sy ny vady aman-janako sy ny fianakaviako sy izay rehetra manodidina anà, dia ataovy ary ataovy araka izay nolazainao. Andao tsika sy ianao ho olona hanam-pinoana e! Dia ho hitanao ny fahagagan'Andriamanitra, ho hitanao ny zavatra tsy fahitanao taloha ho hitanao ankehitriny satria efa izay no nomanin'Andriamanitra ho anao. Dia tahin'Andriamanitra daholo tsika sy ianao an, Andriamanitra anie homba antsika sy ianao mandritry ny ity alina ity an, Izy anie hitarika ny diantsika hatrany an, ary ahafahantsika hanatanteraka ny sitrapony hatrany. Mazotoa hatrany ianao mifoha maraina manaraka ny fotoam-bavaka ao anatin'ny groupe messenger SCI Unity sy SCI Madagascar Vavaka sy Fiderana. Ary raha mbola tsy tafiditra ianao, mandefasa message a, faly izay hampiditra anao anatin'iny. Ary ny fotoana hariva tahaka izao dia isan'andro manomboka amin'ny alatsinainy ka hatramin'ny azoma amin'ny 7 ora sasany alina, manaraha ianao fotoana. Misy fotoam-bavaka anatin'ireo, hisy sketch, hisy horonantsary moa izany, hiarahantsika hahatakatra bebe kokoa amin'ny alalan'ny fihetsika, ahafahantsika ihany koa hoe manompo an'Andriamanitra e. Ka tongava ary asao ihany koa ny namanao. Amin'ny alahady izao ihany koa ny fotoam-bavaka aty amin'ny Maurice sy amin'i Madagascar dia manomboka amin'ny 9 ora sasany maraina. Raha aty amin'ny Maurice ianao dia SCI aty amin'ny Camp le Vieux no misy anay ary raha any Madagascar dia eny Itaninandro. Bien sûr moa mandefasa message privé ahafahany hanoro anao hoe aiza ny fiangonana manasa anao manokana izay ary asao ihany koa ny namanao an. Aoka ianao hanaiky ho tonga fitaovana izay ampiasain'Andriamanitra ho famonjena ny fanahy rehetra ze manodidina anao. Tahin'Andriamanitra daholo tompoko ary eny tokoa fahasoavana sy famindram-po nanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia hitoetra hatrany Jehovah andro lava isika Amen. Samy tahiana daholo tompoko. Inty aho toroy tananao, toroy lalanao, zay alehanao no tiako alefa raha andehanao za ko mba andeha ho eto lavitry ny fahazaranao, vohay varavaranao raha tsy ianao no mamoha manahira. Lay tsisy mankatona ny tiako hidera Fa raha nahita fitia aminao aho mba hinelatrao Fa raha nahita fitia aminao aho mba te hahitako ny voninahitrao Mba feno antsefaky ny harambato e Amin'ilay toerana akaikinao Ho feno ahita tsy miato e ny voninahitrao. Mba tahio e hitondra ny fanahinao oh. Ka tsy mahalala ampio ahy tsy hiala amin'ny fanatrehanao e. Nefa indrindra tsisy isika e, tsy hanao angano angano, omeo finoana marisika e, andeha ambony rano. Mitady anao na andro na alina Handroso eny amin'ny lalan-dalinao Handroso tsy hiato arotsako ny harato F'efa reko ny teninao Fa raha tena ianao Jesosy mba avelao Avelao aho hanantonao eny aminao Tsy hisy hahasakana tsy hivoaka ny lakana raha miteny anao Fa raha nahita fitia aminao aho mba hinyelatrao Fa raha nahita fitia aminao aho mba te hahitako ny voninahitrao Mba feno tsy fakiny hanambatra e Amin'ilay toerana akaikinao Ho feno ahita tsy miato e.